Mivahintsika an'io araka ny nambarako teo dia ny vehivavy aloha rositsika voalohany mialatsiny aminao Gilberto fa ny vehivavy aloha satria izy no mitondra ny fahasoavana amin'ity tontolony midi magnifika amin'ity lakamisy ity. Kamtram inona tsara moa zany? Kamtram, Chambre de commerce et coopération Canada-Madagascar. Efitrano fivarotana. Sérieux be nge le oui, zavatra ataonay moa zany dia manakaiky any Madagascar amin'ny firenena amin'ny Canada zany. Ao anatin'izany ny orinasa malagasy miaraka amin'ny orinasa canadienne. Ankoatr'izay koa manao fampiofanana koa zay momba ny zay mpianatra malagasy moa zany te hianatra any Canada koa dia misy fiofanana ampanaovinay koa mahakasika an'izay. Raha ohatra ka hoe tsy mpianatra fa ohatra hoe te hifindra monina any Canada? Zay indray any amin'ny fangatahana visa angamba no hoe tianao resahana amin'izay. Mety hoe manana rehefa mantsika ilay PMU dia misy hoe sipapa PMU mety misy sipapa Kamtram avy eo tena sipapa Kamtram rehefa manao fangatahana visa aloha zany any Canada dia alefa any amin'ny Pretoria any amin'ny Afrique du Sud izy no atao dia marina hoe misy olo afaka mankany aminay manontany hoe ahoana sy ahoana satria ilay izy demande en ligne dia zay zany afaka manoro an'zareo hoe reto avy ny étape azo atao dia nefa koa efa misy ny afaka jereny amin'ny internet ihany koa nefa koa zany. Efa miresaka hoe chambre de commerce matetika misy hoe mpikambana amin'ilay chambre de commerce toy izay ihany koa ve ny Kamtram? Oui, toy izay ihany koa ny Kamtram izay moa zany dia tamin'ny mars 2016 no niforona. Zany hoe tamin'ny herintaona ankehitriny eo amin'ny 80 eo ny mpikambana ao aminay. Dia ahoana ny ahafahana miditra membre? Rehefa orinasa te hanao fandrahana any Canada ohatra tena hoe intéressé amin'ilay marché canadien moa izy dia afaka miditra amin'ny Kamtram fa ankoatr'izay koa raha ohatra hoe misy olona satria moa mpikambana be da be ny ao anatin'ny Kamtram reo dia ohatra hoe te ahafantatra olona hoe amin'ny efa mikambana ao izy satria izay manao fivoriana isam-bolana dia afaka mihaona miaraka amin'ilay olona koa izy ilay izy zany tena hoe ivelaran'ilay orinasa rehetrarehetra. Fahasoavana araka ny fanadihadiana izay natao sy fijerena ny vaovao mandeha izao tontolo izao dia misy fivahiniana masina andeha ho ataon'ireo mpandraharaha malagasy any à Montréal, Ottawa, izavy izy to amin'ny volana oktobra angamba izy zay tsy diso zay moa ny événement anay manaraka amin'ny mission économique et commerciale moa zany izy au Canada amin'ny 21 octobre amin'ny fiatomboany dia mifarana amin'ny 28 octobre les villes Montréal, Québec dia Ottawa. Dia amin'ny fitsidiana io moa zany ny atao mandeha salon mandeha le hetsika lehibe reny dia manakaiky tena hoe fionana orinasa malagasy amina orinasa canadienne tena hoe fionana mivantana zany. B2B zany? B2B, zay indrindra le izy. Andriamatoa Justin Trudeau efa nihona niaraka tamin'ny Brawan Kamtram moa izy tamin'ny sommet de la francophonie fa amin'io mission io mbola tsy fantatra mazava hoe ho avy izy tatsina hoe ahoana. Ahoana ny ahafahana mandray anjara amin'io fionana any Canada io? Ny ahafahana mandray anjara amin'io fionana io efa tamin'ny volana jona moa ny fiatombohan'ny fisoratana anarana dia ilay izy mifarana amin'ny zoma zao 25 août. Rapitso marina. Rapitso zany farany fisoratana anarana. Ilay izy ho an'izay orinasa rehetrarehetra te ho akany Canada hoe ilay izy zany tonga dia teneny aminay mazava hoe inona ilay zavatra tadiavina any Canada dia avy eo izay no manomana hoe reto avy ny orinasa afaka mihaona aminao dia amin'izay izy rehefa tonga any dia tonga dia ampifandraisina zany ilay orinasa. Fomba fisoratana anarana amin'ilay izy misy fiche d'inscription dia misy participation. Ny participation an'ilay izy 2500 €.
dia nitafiditra ao anatiny tsy afaka nitafiditra ao anatiny ny hôtely ivantanana any satria le izy amin'ny ville anankitelo ireo zany amin'ny le toerana anankitelo ireo ny transport akoho entre les villes dia satria misy salon koa atrehana amin'ireo dia ny fidipidirana amin'le salon dia akoatran'izay misy le ohatra hoe misy déjeuner miaraka amina tompon'andraikitra dia efa tafiditra ao anatin'le frais rehetrarehetra. Misy fanamorana ve zany ny fahazahoana visa? Oui, ao anatin'le fiara-miasa zany le izy miaraka amin'ny EDBM aloha dia efa partenaire miaraka aminay. Akoatran'izay misy any au commissariat de Pretoria. Zany hoe rehefa manao demande zany le olona andeha ireo dia alefany any amin'ny commissariat hoe reto avy ny olona andeha. Dia tonga dia misy miaraka amina lettre d'invitation moa izy io avy any amin'ny ambassade du Canada hoe reto avy reto reto anatrika mission dia misy fanamorana zay no les demandes atao en ligne dia rehefa alefany amin'ny Pretoria amin'izay le passeport dia zay no mandefana izy zany dia averiny ately izy dia récupérer le mpandray anjara rehetra. Hita amin'ny fahasoavana ny zavatra mitranga matetika rehefa ohatra ny hoe misy mpandraharaha anankiray somary vao misandratra izy rehefa hiatrika rehefa mifanena amin'izay izy mifanatrika amina tena fa goakantitra lehibe amina tontolo fandraharana na lay ato ananany arany lasa vero azy vao mahita an'le olona be tonga dia efa mieritreritra dolara be hitany hoe be dolara be tolo ty mety misy fanampiana ve ataony kanitrama ho an'ireny mpandraharaha malagasy ireny hoe toy izao no tokony fomba fionana sy fomba firesaka amin'ireny olona ireny? Raha iresaka mahakasika le mission io zao za le mission économique et commerciale any Canada io dia misy partenariat niaraka tamin'ny Procom projet hoe misy consultant zany tena anampy ireo orinasa tsirairay ireo ampiseho an'zareo hoe ohatran'izao ny any Canada ny tsena any izao ny tokony fanaovana anazy raha ohatra te hanantona izy ireo zao ny zavatra rehetra tokony atao dia tena hoe formation mihitsy zany ireo alohan'ny fianganany tia Madagasikara rehefa tonga andray dia efa misy olona mihitsy any tena hoe manampy an'zareo hoe manamora an'le fifandraisan'le orinasa zany hoe marina hoe mety hoe orinasa kelikely izy ohatra fa rehefa tonga any izy dia efa manana an'le bagage rehetrarehetra azo tenenina miaraka tamin'le formation miaraka amin'ny zavatra rehetrarehetra efa nomanay any dia manana an'le faculté hoe tena hoe hiatrika an'le fiarana 2500 € zay tafiditra anatin'le 2500 €. Raha ohatra ka ho anay tanora mandrara zao ohatra misy possibilité ve satria tena lafo be le 2500 € raha ohatra ho ana misy possibilité ve ohatra hoe atao kamitrano ho an'ny tanora ohatran'ny hoe vao manao start-up zany alohany amalin'ny fahasoavana alohany présenteko aminao izy manao anti-tsiro ty sira tamy malagasy mamokatra sira izy zany avy amin'ny tany zay le izy zay dia valeo amin'izay fanafantatra ny Gilberto oui mahakasika ny fanontanianao hoe misy fanamorana ho an'ny start-up le izy moa zany tia moa zany efa 10 ans zay no tsy nisy le mission économique io tamin'ny 2008 tany no nisy tamin'ny fotoanandro tany afaka tenena dia marina hoe 2500 € lafo hoe raha ohatra ho ana start-up fa ao ambadik'izay misy opportunité be da be zany hoe mety hoe kipy kely amin'le 2500 € fa ao aoriana verina le ataony zay moa zany tena hoe izany atao hoe tena hoe 4 entreprises par ville no visiten'le orinasa dikan'izany hoe 3 x 4 12 12 zany orinasa canadienne isaky ny orinasa malagasy iray no orinasa malagasy canadienne ho hitany dia amin'ny 12 ireo azo lazaina hoe firy no hoe ho raikitra amin'le varotra dia le zavatra rehetra miaraka aminy hoe ny mitondra tsena ho an'le olona le izy
donc oui investissement zany no azo tenenana hoe 2500 euros. Sinon mahakasika ny hoe fanamorana tiako tenena hoe ny ataonay ho an'le olona andeha hoany afaka miditra membre ny cancham izy dia misy réduction na 15%.